Yo les gars, est-ce que vous avez déjà entendu cette pépite? C'était une collaboration avec Tina Aimé. On a produit le deuxième banger. Digne d'un chef quoi. Désolé hein. Un petit vidéo ti tsotra raha ataoko am ty i-célébrentsika ny retourny dadakely de producer teza fogna le dada absent za satria nandritra regny fotoagna regny nandiniko hoe vato a izy koa afangaro totokena afangaro ino koa asa miredredy am ty vidéo ty a ade aboakako aminao step by step nagnamboaranay an'igny instrumental igny bon tsy atao lava koragna Jean Brojo. Bon, ny présenteko voalohany dia ny mélodie rehetrarehetra nampiasaina tamin'iny zany. Mélodie rehetrarehetra miasa tamin'iny de enchaînentsika amin'ny drums rehetrarehetra na ny batterie de voilà. De jusqu'à mahavita an'le izy. Bon, on a commencé avec ce guitare. Manome les gimmicks en voalohany igny. Après une guitare igny tonga de nampiditra bloc guitare koa zay bon marina moa zany fa iny guitare igny vraie guitare no nampiasaina nanaovana enregistrement tamizay. De deuxième élément, guitare plucked. Élément fahatelo dia ity pad ity zay rehefa manao instrumental de tsy maintsy moa zany fa tianay misy zavatra misupporter an'le mélodie. Somary averiko kely de asiantsika voix off. De lasa tokoa ianao Solange sy ny verina. Voilà, ça y est. De ny élément manaraka le fameux piano. Ti piano ti Voilà. Après niny piano iny nahita idée koa zay hoe andao ranga asina piano en reverse zany hoe piano ihany izy fa ohatrany hoe mandeha sens contraire zany le tsy tonga de le attaque zany fa ohatrany mandalondalo hafahafa zay. Voilà, inona koa ny manaraka ao ry zareo what's next? What's next? What's next? What's next? Bon, il y a aussi ce sax am'le interlude toi, les pauses kely sax ao amin'ny contact izy io mivoaka kely izy. Io saxophone sensual saxophone. De ohatran'izao ny fandehan'le izy ato Wow, tellement sensuel. Après niny sax iny alohany idirantsika am'lay sauce compas, le lead, le tweet. De ny basse. Anisan'ny élément tena tiako anatin'ny instrument. Io zany sire, le basse raha vao tsisy basse le izy ohatran'ny loka tsisy sire. Bon, ny bassentsika somary basse tsotsotra dum tuluntutum tum tuluntutum tum tuluntutum. Bon, appelle-moi Robert
le bassiste. Ça sonne, ça pas mal. Ouais, ok. Après an'iny basy iny a zay vao miditra am'lay folapolaka any afarany le maha-compas anazy e. De nanomboana anazy a bon avokako aloha contact ny niasa tamin'izy iny a. Aiza moa zany? Contact ny niasa tamin'izy iny a de misy an'izay plugin, misy an'izay librairie ou spécial compas zay. De misy an'le intro ty aloha. De le hit io a, ty le X-band, misy an'ty hit ty aloha zany a. Tren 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 tren. De tonga de mamaly zany le lead a. Ty le mamaly kely a. De zay vao miditra am'izay ilay folaka be tsisy ohatr'izany a. Folaka be tsisy ohatr'izany a. De ohatran'izao le izy rehefa atao solo, ohatrany tsisy dikany ange rehefa atao solo le izy. Mbola mipetraka ihany le hoe raha mitambatra vato, raha misaraka fasika. Ty zao fasika. E amaranako ny mélodie iny gitara ny voalohany iny le solo kely iny zany. Mahatsiro ane zany ohatrany hoe inona re mitovy am'izany. De alohany andraso alohany andehanantsika amin'ny drums mbola misy an'ty basy amin'ny intro ty zay tsy mitovy amin'ny basy mandeha any amin'ny couplet fa somary hafa kely no faneniny. So sexy bro. So sexy bro. Mbola afaka miteny vitsy sexy anao? Purée les sexy wesh. Moi la paix. Bon, vita ny partie voalohany, présentation le partie voalohany, reny daholo zany ny mélodie niasa ao. Donc, maintenant je vais vous présenter les drums, les amis. La batterie, ohatrany ahoana ny composena ny batterie an'io, programmation ny batterie an'io. Bon, voalohany il y a ce fameux kick. Misy an'ty kick ty a. De après misy an'lay cowbell, ohatrany hoe zingazinga pepehana reny. Misy hi-hat. Misy ino ty zao a natao mute fa efa navadika audio. Misy open hat. Yes, bro, it's really, really, really impressive, bro. The production is so fucking insane, bro. Let me fucking tell you. Anyway, bro. Bon, misy rime koa ao. Raha alefantsika solo izy. Miaraka amin'ny mpandekamana. Aizanareo. De tonga de activeko daholo reto percussion madinidinika reto satria raha iandreny reto andeha misy azafady activeko daholo.
Yes, de manaraka an'izay angamba présenteko kely ny break ohatran'ny ahoana moa ny breakin'le izy reto ohatran'ny misy break mahafinarinaritra quelque part. Ty zao ny break atao taratata. Iny matetika miverina eo fa izy miaraka amin'ity bon résultat final an'izy tsy alevako amin'ity page ity fa tonga de omeko ny lien anao amin'ny commentaire ao tonga de makany amin'ny chaîne-ny Tina Aimé mba homentsika vues mba homentsika on va la soutenir quoi, on va la soutenir les gens elle est incroyable, enfin bref, elle est incroyable et bourrée de talent. Tapitry guys une vidéo antsika, j'aimerais savoir qu'est-ce que vous en pensez. Za zany mba hikoragna raha sérieux hely tiako zany za tamin'ny mbola vao nanomboka an'ity beatmaking resaka FL Studio ty mba nisy grand anankiray mba nagnatoro ny zara hoe karaha ty nanaovako production ny hira anankiray niaraka tamin'ny artiste anankiray nefa tsisy zay raha zay de zay mihitsy ny nananganako ny page Dadakely de producteur mba hizaragna raha karaha regny. De amin'ity ankatoko ny fety ty je vous ai préparé quelque chose. Christmas breakdown. Alors Christmas breakdown na io mini formation izy io na 4 vidéo zay amelabelarako agnazavako aminareo ny process ny étape par étape nagnanaovana ny instrumental an'ity hirantsika izy vaovao ity. De ino aby raha agnatiny ao ny vidéo voalohany ny inspiration zany hoe composition le instrumental, vidéo faharoa mixage le instrumental, vidéo fahatelo mixage vocal ary ny farany mastering. Fa tsy vitan'ireo vidéo reo ihany fa ny VST rehetrarehetra ny drum kit rehetrarehetra ny réglage na effet rehetrarehetra dia ho azonao amin'ity promotion ity. Araroto guys fa mikatoka ny 2 janvier 2026 tapitra ny promotion de am'izay fotoagna zay ny bonus rehetrarehetra annulé zany hoe tsy azonao tsony ny drum kit ny VST ny asa tam'le projet fa le vidéo fotsiny no azonao jifaigna am'izay fotoagna izay de io mini formation io alefa azonao amin'ny vidiny 49 500 ariary fotsiny. Azantsonga hoe Dadakely de producteur tsony zamy zany fa tovy Dada Benoué de production. Zay izy guys, magnamianao rendez-vous amin'ny fotoagna magnaraka koa za mino fa nandray raha maro anao mino koa za fa anjifan'le formation anao. Yes, ciao guys.